Tafavery ny Marohery. Izany no teny nifanaovan'ny mpiara-monina tao an-tanàna amoron-dranomasina. Alokalofan'ny Vanio sy ny Antafana ary ny Ampalibe. Trano volo lavalava, mitafo raty na etsy sy eroa. Miainga ambonin'ny vanohana. Ny sasany misy lavarangana kely ary miray be eo fa tsy misy tokotany hita miavaka ho an'ny tsirairay. Tafavery Marohery. Izay ny vaovao aely amin'ny tsy an-taroby. Re inona raha miolotra amin'ny hafainganan'ny fiheliny vaovao amin'itony tanàna kely itony? Poa toy izay dia nandre avokoa ny rehetra. Iza rahateo no tsy nahalala an'i Marohery? Raha roa taona lasa izay, Endrey izany fihedinedin'ny lehilahy fa lany miaramila izy. Tamin'izany dia nifararemotra ny zatovo rehetra izay lany miaramila. Fianakavian'izy ireny dia toy ny voapaty mihitsy tamin'izany. Fa i Marohery kosa dia hafa. Faly izy. Ny lehilahy no tsy lany miaramila, hoy ny firehany. Sarim-bavy raha tsy mahay mitam-basy. Ny zatovo hotsaraina miaramila tamin'izany dia nahavatra ny fady hanina mialoha ny fotoana mba ahiahy sy halemilemy, na misotro toaka mba ho toy ny mafanafana ny tazo. Fa izy kosa, maika koa misakafo tsara sy nitaiza tena amin'ny fampiasan-tsandry sy ny tongotra. Nony henony indray fa araka ny tsaho nandeha, tsy lany miaramila raha matavy be dia nialany ny hazotomana loatra fa dia eo amin'ny antonony ihany. Nohajainy ho ara-potoana ny torimasony ary natokany vao maraina hifohana rivotra madio eo amoron-drano mandalo ny tanàna. Marina fa tena olona salama vatany Marohery, tomady, be nofon-tsandry. mpandaka baolina ikoizana. Nifararemotra kely monja tany am-pony raha nandre fa hoe anisan'ireo hanatrika ny vavahady an'ady any andafin'ny ranomasina ny tenany. Kanefa mafy loha i Marohery, matanja-tsaina ka tsy nisy nahatsikaritra velively izato adim-panahy misisika vetivety tao aminy. Tsy nataony hita soritra teny amin'ny endriny ny tebiteby sendra nitobaka. I Marohery no anarany ka dia anaran-dahy, tsy miamboho adidy marina izany. Naka ody basy rahateo izy alohan'ny haingany ka nino fa tsy ho safoiny ny bala mihitsy. Dia tany Marohery. Indraindray dia nahatonga taratasy ho an'ny fianakaviany ihany izy. Indraindray kosa dia ela tokoa vao andrenesam-baovao. Nisy fotoana nandehanan'ny siosion-dresaka hoe naratra hono Marohery, tapaka hono ny feny. Indray volana izay dia loza mihitsy fa nihodinkodina eran'ny tanàna ny tsaho hoe maty i Marohery. Efa ndeha hisaona ny fianakaviany raha tsy niova soratra haingana ilay tsaho ka lasa hoe tsy maty velively fa lasa kampy fotsiny. Tsy ela rahateo taorian'ny filazana farany dia naharay taratasy ireto havana. Taratasy nilaza fa salama vatana ilay miaramila. Teny ka teny. Lasa ny andro sy ny volana. Ary androany dia nahoraka eraky ny tanàna ny fahatongavana. Nirohotra namangy ny fianakavian'i Marohery avokoa ny mpiara-monina rehetra. Fa samy maso te hahita vahiny sy tanàna te hiarahaba ireo ray aman-dreniny ela niandrasana. Endrey izany bikan'ny lehilahy, endrey izany tsanganana, ny fijidin'ny tongony, ny fiandranandran'ny lohany raha miresaka, abotsy ny tratrany, akepa ny kibony, apendrapendra ny masony ary misy fihetsika iray tsy dia fantatra hatrizay taminy fa vao izao no hitan'ny mpamangy. Safoiny matetika ny lohany. Ny fomba fandraisany tanana koa dia injay somary tampoka, maminy indray mahery toy ny tandra mahery. Manao kiraro be mahafono tongotra hatreny amin'ny kitrokely izy, miakanjo volontany be paosy sy be bokotra. Ny an'ny mpiasam-panjakana no be bokotra fito, fa ny an'i Marohery kosa lahy toa maro noho izany. Fanampin'izany rehetra izany dia tsy miala eny an-tanany ny satroby mijoko sofina. Hafa kely mihitsy ny fijerin'ny rehetra an'i Marohery. Hafa kely ny fitafiny, hafa kely ny fihetsiny, hafa kely ny fijeriny. Eny. Hafa kely hatramin'ny fiteniny aza fa somary vazavazaha fanonona R izy izao. Variana ry zalahy niara-nilalao vovoka taminy. Variana sy nanaja. Tsy sahy namoaka akory ny adroadro nifanaovana fahiny. Satria efa nihevi-tena fa efa nilaozan'ny maro hery eny amin'ny rivotry ny fandrosoana. Efa iray volana izao no natongavan'i Marohery, raha nahoraka ny hoe hiandry mpamosavy amin'ny alina izy. Loza kosa ange tamin'izany fa tena nampitsangam-bolo mihitsy ny tantaran'ny mpamosavy eny tetsy teroa e! Ao no milaza fa saika ho sovaliny raha avy niandry faty tamin'ny alina. Misy mitantara fa tena nosovaliny mihitsy ka nifompona aok'izany, tsy namelany mihitsy raha tsy nahatafita lohasaha iray. Fotsy toalika sy mangandamosina. Ao ny mitompo teny fantatra fa nosafoiny ny endriny raha ilay nivoaka amana rano sasakalina tany an-dakozia tokotany fa nihetsi-jaza ny vavy. Ny tranon'ny sasany hono maty toraka, ny varavaran'ny hafa doniny lava. Any ambanin'ny Vanohana no andrenesanay azy, hoy ry zareo any andafy atsimo. Misy koa milaza fa nahita andiam-pamosavy mitsinjaka mandihy ao anaty ala kafe ivelan'ny tanàna ao. Atambo koa hono ny nahazo ny anabavin'ny mpandidy raha tratralina tany am-pakana mpampivelona izay miambavy hatrany. Fa ny lehilahy samy tafandriana tany am-panaovan-jorofo ny voanjo. Teraky ramatoa vadin'ny mpiadidy. Nolalaovin'ny mpamosavy eran'ny lalana hono ry zareo ka notorahany vato mahalakalana teny akaikin'ny teny. Saika lasa adalan'ny tahotra izy rehetra. Izany rehetra izany dia nampihoron-koditra ny mpiray monina avokoa. Mahay mitantara fatratra ireo mahita sy nandre ka mitangorona liam-baovao ny rehetra ary matahotra e! Matahotra mpamosavy avokoa na atsy avaratra na ny atsy atsimo na ny aroa andrefana na ny aroa atsinanana. Fa i Marohery kosa dia hafa. Iray volana monja no nahatongavana dia nilaza ampahibemaso izy fa atao madio ny tanàna. Fahafirin'izay natrehiko, hoy Marohery. Ny tafondro niraraka sy ny basy nipoaka aza tsy naharava nofahy. Dia nivonona hamotsy alina eo am-pototry ny ampalibe iray malaza fa fialokalofan-dry zareo ny lehilahy. Ary satria ny tampoka tsy mahalehilahy dia noteren'ny fianakaviany ihany izy mba hitana kibay eny an-tanany. Nanaiky tsy fidiny Marohery na dia efa saika hiandry amin'ny daka sy ny totohondry maina amin'izao aza. Omeo tady aho hoy izy. Amatorako izay voasambotro fa atolotro anareo maimaimpoana ireo rahampitso maraina. Dia nomena tady Marohery. Nandramany kely aloha fandrao ho mora tapaka. Nony hitany fa telo olana mafy dia napetrany mivoromborona teo am-pototr'ilay hazo ampalibe. Avelao kely anaovako azy, hoy ny ngonongonony nihidy vazana. Samy nandry tam-piadanana ny mponina rehetra satria fantatr'izao fa efa miandry any ivelany ny Marohery. Izany no tena lehilahy hoy ny sasany. Sambatra izay niteraka ny reny hoy ny hafa. Hatrany akaikin'ny amin'ny 10 alina tany dia henon'ireo manodidina fa mihira mahalakala ny Marohery. Ary anisan'izay tsy afaka am-bavany ilay La Marseillaise. Ho an'ireo mahay ny teny frantsay antonontonony dia misy dikany ery ny tononkira ataon'ilay miaramila efa niady. Ho an'ny tsy mahay kosa dia fatratra ny fiatoanton'izato hira feno zava-miafina. Mibetroka ny feony mahery amin'izany ary indraindray mihika mafy. Indraindray feon-kira fotsiny kosa no ezahany siahana. Re ny figadon'ny kirarony. Miasa manodidina ny fototr'ilay hazo midoroboka izy. Nony injay tany akaikin'ny Mamatonalina dia nanginy Marohery. Mamitsaka angamba. Mitily mafy ny alok'ireny mpamosavy mpampitaobaoka ireny. Maika koa nisalobona anaty lamban'ny olona teo reny tory haingana fa maika lala marainana koa izay ho voafatotry Marohery io alina io. Ho olona eo an-tanàna ihany ve re sa ho avy any ivelany? Ireo izay efa ahiana rahateo sa olon-kafa tsy ampoizina velively? Iza marina? Nisy ihany namoaka fitenenana hoe matsilo fatratra ny mpamosavy ka ho hita ny Marohery ary tsy hitranga ry zareo. Ao indray izay nangoraka satria tsy mba nivatsy voanjobory hitorahana akory Marohery. Ninoan'ny olona mantsy fa raha voatoraka ny voanjobory ny mpamosavy dia tsy ny mahahetsika. Inona tokoa re no niseho? Teo amin'ny sasakalina dia vizaky ny hira sy ny asan-dihy Marohery ka dia nitombona niankinankina teo ambodihazo. Natsotra ny tongony, natsoko ny satroby ary nampifandisoany eo ambony lohany ny tanany roa. Dia niandry izy ka niandry. Nony efa adiny iray no nitombenany teo, dia injao nisy fikoparopahana nanaitra azy, avy tao anaty ravin-kazo. Ary iny nifiokatokana sy nanelatrelatra ngezabe ny vorondolo iray. Tafatsangany Marohery. Nifantoka ambony ny masony. Nanongilan-tsofina tsara izy sady nino tamin'izay fa iny mihitsy no vorona mpialoha lalana an-dry zareo. Nitsiky tsiravina kely izy vao niandry indray ka niandry. Nefa lasa dia lasa ilay vorona. Niverina nanamboatra toerana ny lehilahy. Nanaoka tokana nony kelikely ary nahatsiaro fa vizambizana be ihany. Efa betsaka lahy ny kafe nosotroiko, hoy izy, kanefa toa mila hananika ihany ny torimaso. Nanaoka indray izy fanindroany ary nahinjiny mafy ny sandriny roa. Fa tamin'izay kosa dia nahafantoka aloka hafahafa ny masony. Alon'ny diavolana izao. Nino i Marohery fa tsy ho tazan'ny olon-kafa velively satria matevina dia matevina ny ravina palibe. Fa nihetsika kosa ilay aloka nobanjininy. Nihevitra ihany izy fa mety foto-kafe tsofin-drivotra io. Kanjo, tena iny fa mibikan'olona ary nony hitany nivoaka avy tao amin'ny maizimaizina ala-kafe ka nanitsy azy, dia nivalaketraka foana teo izy. Tena olona tokoa. Olona miboridana tapaka ambony ary manao simba ambany helika ka ny zorony roa pendeny amin'ny ratsany manaraka ny fivelaran'ny sandriny. Nanatona ihany izany olona izany ary fantany tamin'izay fa mpamosavy. Nanatona kokoa ka nihodina ny vodihazo nijoroan'i Marohery. Somary midola ny famindrana. Mandroso dia mihataka, miorirana miankavia, miorirana miankavanana. Ary moa va tsy toy ny elo be mivelatra ny fijerin'ilay simbo teny aminy? Mivarahontsana ny lehilahy, mivaloarika, rano andravina, niady sisiny lohaliny, tsy hinim-pino ny masony, niara-retra ny ratsany. Nikatrokatroka ny nifiny ary ny fitepon'ny fony dia noheveriny mihitsy fa mafy noho ny firevotry ny basy tany am-bavan'ady tany. Asa na ela na haingana no nijanona teo ito milalao tsy taitra eto ambody hazo misy azy. Vao iny nisintona moramora, nanao tari-dositra nanitsy anaty ala kafe any. Nody ny lohan'i Marohery. Ho eto ary tongotro, hoy izy niolomay namonjy ny tranony. Folo ny masony eny an-dalana, mitsiparitra atsy sy aroa. Adino any ambody aza-paly be mbamin'ny kibay fiarovan-tenany. Nikotrokotroiny mafy ny varavarana. Nitsamboatra namoha trano azy ny rainy. Ahoana hoy ny rainy, sempontsempotra koa. Niditra ny tranony Marohery. Nandrehitra labozia haingana ingahy rainy sady nanontany ihany, fa ahoana? Nahabotsin'i Marohery haingana ny tratrany vao nijaridina izy. Tsotra, hoy ny navaliny. Nenjehiko ilay izy saingy malama be ka tsy voabediko fa ao aoriana iny tsy amelako.